Valimiarabanao indray izay tao fiangonana Kristo Ambasy Madagasikara amin'ity alakamisy 17 ny volana oktobra ity anolotra anao ny rapsodin'ny famarinana indray izay androany ny rapsodin'ny famarinantsika androany dia mitondra lohahevitra hoe mpandovy ny teny fikasana. Ny ten'Andriamanitra izay jerentsika ary dia ao amin'ny Galatiana 3:7-20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy fa raha ny Kristy ianareo dia taranaka Abrahama sy mpandovy araka ny teny fikasana. Ny fanazavan'Andriamanitra hoe ao amin'ny Kristy nateraka ho mpandovan'Andriamanitra ianao. Ny hera sy ny zava-tsoa rehetra dia anao avokoa izany. Ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Romana 5:7-20 ary raha zanaka dia mpandovy, eny sady mpandovan'Andriamanitra no mpiray lovo any Kristy koa. Ny Baiboly milaza ny volafotsy, ny volamena, ny vato sarobidy ary zao toy izao dia azy avokoa izany. Ao amin'ny Hagai 2:2-9 ay ny volafotsy ary ny volamena hoy Jehovah tompony maro. Ny Salamo 50:12 dia milaza izy fa ay ny biby rehetra any anala sy ny biby fiompy ary ivorivo eny an-tendrombohitra, fantatro ny vorona rehetra eny an-tendrombohitra ary eto amiko ny zava-mihetsiketsika eny an-tsaha fa ay izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy. Noho izany amin'ny mampandovan'Andriamanitra sy mpiray lovo amin'ny Kristy ianao, ny volafotsy, ny volamena, ny biby fiompy ary ivorivo eny an-tendrombohitra izao tontolo izao sy ny zavatra rehetra eo aminy dia anao tahaka mahafananan'Andriamanitra azy ireny. Jereo ny tenanao amin'izany fahazavan'izany. Izany ny fahamarinana mahakasika ny fanambinana anao. Mitovy amin'izany mihitsy ianao rehefa nateraka indray ianao dia nampitaina tao amin'ny fanananao ny fahamarinana, ny fanambinana, fahalebiazana dia natao tao amin'ny fanananao. Hoy ny Korinthiana 2:7-7 fa fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika fa na dia nanan-karena azy izy dia tonga malahelo noho ny aminareo mba hampanankarena anareo ny alahelony. Inona ny dikan'izany ary? Voalohany, fantaro fa Jesosy tsy mba nahantra ara-panazana. Noho izany ny andiny soratra masina eo ambony dia miresaka mahakasika ny zavatra ara-batana, ara-materialy ary fitahiana ara-bola. Tonga mahantra Jesosy noho ny aminao. Navotson'ireo mba hahatonga anao andova be. Aza mijery ny asanao na ny fandraranao, oloharanao, aokenao iaina amin'ny fifaliana sy fiainana mpanambinana isan'andro. Ianao dia toeram-ponenana ny fitahian'Andriamanitra rehetra. Ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Efesiana 1:7 isaorana ny Andriamanitra rainy Jesosy Kristy tompontsika izay nitahantsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahim-panahy rehetra any an-danitra. Tsarovo ny zavatra nilazain'Andriamanitra tamin'ny Abrahama. Hitahy anao sy ahalehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao. Ao amin'ny Genesis 2:12 ary tena nitahiana tokoa Abrahama. Paul nanambara ao amin'ny Galatiana 7:20 fa ny teny fikasana, ny fitahiana dia tsy ho an'ny Abrahama irery fa ho an'ny Abrahama sy ny taranany. Ary izany taranany izany dia Kristy. Araka ny andiny soratra masina fanokafana dia raha ny Kristy ianareo izy dia taranaka Abrahama sy mpandovy araka ny teny fikasana. Amin'ny Galatiana 7:7 ianao dia mpandovy ny fitahiana Abrahama ka na aiza le ianao dia mitondra fitahiana ianao miaraka aminao. Rehefa miseho ianao dia tonga ny fitahiana. Haleluia! Amin'izao fotoana izao mino fa resy lahatra amin'izany ianao sy nandray lesona. Fantatrao ianao hoe izy ianao amin'izao fotoana izao. Manasanao ary andaontsika anao an'izao fanekemponony izao za ilazy ianao lerina azy ampandresin-dahatra. Taranaka Abrahama ao. Noho izany mpitondra sy mpizara fitahiana avy amin'Andriamanitra. Ny famonjena, ny fahamarinana, fanambinana, fanasitranana, ny fahatsarana Andriamanitra, ny famindrapony sy ny fahasoavana
dia mikorina amin'ny alalako ho fitahiana ho an'izao tontolo izao, mandeha amin'ny fitobahana, fahasalamana ary fahombiazanao amin'ny androko rehetra, voatao amin'ny zavatra rehetra sy amin'ny fomba rehetra aho. Dia ren'Andriamanitra, aleloia, amen. Amin'izao fotoana izao dia mirary soanao izay mirary tontolo andro mahafinaritra anao sy fitahian'Andriamanitra dia tahian'Andriamanitra ianao.